J. Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Fait man chabé à cham dim avec full du life. Fien abit dim à cham full sans at manera dans le magasin Batimax à l'aïch. De moi tara sans dit sans at. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vava. Taurin ni fanendrena ni Prime Minister leben gouvernement ta Omaly tokony falsifety ny anavaratra ny nosy satria any avokoa ireo lehibe nandrim-panjakana misy aroa lehibe eto amintsika amin'izao fotoana. Ho tafarina tsy ho ela ny sehatra ny lavanila mampalaza iny faritra iny. Voafatotra amin'ny Prime Minister io ny filoham-pirenena matoto sa manilika azy hoy kosa ireo mpamakafaka politika. Antony, efa hita mibaribary ny fiemoran'ny firenena noho ny fomba fiasan'ity Prime Minister ity saingy nina tazomina ihany ity farany. Tokony avily lalakafa izay tsy hampisy fahavoazana betsaka noho ny lalany amin'izao fotoana ilay tetikasa autoroute Antananarivo Toamasina hoy ny teo anivony ny firaisamonim-pirenena. Ireto farany izay nilaza ihany koa fa ny lalam-bisy ny lalam-pirenena toy ny RN2, RN3 sy ny RN44 no tokony ho hatsaraina ahafahana manatsara ny toekarenina malagasy. Tafitany hafatra tamin'ny One Call andehany voalohany no tanterahana teny amin'ny kianjan'ny Alarobia androany. Mbola isy ny andehany manaraka ka anasana ny rehetra andray anjara feno amin'ny fiarovana sy ny fikajiana ny tontolo iainana araka ilay hoe One Call tandony iray miray fo isika. Any ivelany, ankizy misy 120 amin'izao fotoana no fantatra fa namony aina raha toa ka misy 50 ireo naratra vokatry ny fianjaran'ny sekoly iray tao Nigeria. Mbola manao hatrany ny asa fikaroana amin'izao fotoana ireo mpamonjy vohina ao an-toerana. Ny andinindinin'ireo avy hatrany ary. Aleny 13 Jolay taona 2022 manatitra ny araba toko klasy toko vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahita lavitra kolo amin'ny tiarina ity. Asiana mpanajarinao anaraka zaratra amin'ny farany matoa andatsoratra tahaka ny mahazatra no andeha hisarotarantsika ny fampalalam-baovao any tiarina ity. Taorian'ny fanendrena ny Prime Minister lehibe ny governemanta Omaly tokony falsifety ny any avaratry ny nosy satria avy any avokoa ireo lehibe anandrim-panjakana misy aroa lehibe eto amintsika amin'izao fotoana ho tafarina tsy ho ela ny sehatry ny lavanily nampalaza iny faritra iny ary ahoary ny matoa andatsoratra. Taoriany ny fametrapelan'ny Prime Minister sy ny governemanta ny 50 ny volana Jolay lasa teo fanontaniana napetraka ny maro dia ny hoe iza no Prime Minister isolo any Saint Christian? Vitsy ireo nanantena fa mbola izy no iverina eo amin'ny toerana maha Prime Minister azy indray. Antony, irahany rehetra mahita ny tsy fahombiazana sy ny fijaliana amianjady amin'ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao vokatry ny tsy fisiny ny politika mazava sy ny tsy fahaiza-mitantana. Rehefa voafidy ny filohan'ny antenimiera-pirenena Tokely Justin avy any Sambava nipetraka hatrany ny fanontaniana hoe iza no voatendry Prime Minister leben'ny governemanta asolo any Tsay Christian? Antony, samy efa naminaviana sy nametraka fomba fijery ny rehetra indrindra ireo mpanao politika izay nakalesona tamin'ny fomba fitantanana ny firenena teto amintsika ato izay ka nitompo tany amin'ilay hoe équilibre régional. Tsy voafaritra anaty lalàna eto amintsika izany hoe fifandanjan-kery amin'ny fanendrena sy fametrahana olona amin'ireo toerana manan-danja saingy toa efa mandeha ho azy izany ato izay. Izay indrindra no nahabetsaka ireo nieritreritra sy nilaza fa rehefa avy any avaratra ny filohan'ny antenimiera-pirenena dia mety olona avy any amin'ny faritra hafa fa tsy ho avy any avaratra intsony no voatendry ho Prime Minister. Tsy izany anefa no nitranga ny Omaly tsy miova ary voatendry fanindimina hitantana ny governemanta indray Ntsay Christian. Tokony fety ny anavaratry ny nosy raha izay ny zava-misy satria voahositra manokana ka lehibe nahandrim-panjakana roa sosona samy avy anavaratra avokoa. Tokony fety satria izay voatafa araka ny fomba fiteny ka ho tafarina tsy ho ela ny sehatry ny lavanila ary tsy hisy intsony ny fitarainana mikasika ny vidiny izay tafalatsaka ambany dia ambany any amin'iny faritra iny. Tokony faly ihany koa satria iroborobo ny orinasa sekrenina tsy hisy intsony ny fitakiana fisotron-dronono ho an'ireo mpiasa. Ho vita ny RN5 izay efa ihany rajoelina mihitsy no manara-maso akaiky ny fizotry ny fihazakazaky ny asa. Ho vita tanteraka ilay tetezana tapaka
ao ifasy mahavavy amin'ny lalam-pirenena fahinina iroborobo ihany koa ny kakao ao ambanja sinsisa tsy misy maratsy an'izany satria fampandrosoana no ilaina famanany olana ara-tsosialy sy ara-toekarena ny tanjona ialan'ny vahoaka malagasy amin'ny izao fahantrana lalina mianjady amin'ny izao tsy tokony ho adino nefa fa tsy hanavaratry ny nosy rery ihany no antsoina hoe Madagasikara mbola misy izany kere sy tsy fanjarin-tsakafo izany any atsimon'ny nosy mbola misy izany asandahalo izany ny olan'ny rano fisotro madio ny lalana ratsy sy ny sisa ary mbola fanontaniana apetraka ny maro ny hoe ampitazomana ny tsai kristien eo amin'ny toerana mahapiraiministra azy ve ireo vokatra azo tao anatin'izay fotoana nitondrana izay ahoany ireny kolikoly misavovona ireny ny fahampiteny jiramasy ireo orinasam-panjakana ny politika panjakana tsy mahomby ny fampifangaroana andraikitra isan-karazany ny fijabahana andraikitra samihafa ny fanaovana tantely afadrako to any ara-pirenena ny tsy fisian'ny famoronana asa ny fampitehan'ny sehatry ny fanabiazana ny tsindry sy ny ramatahora ka isakanana ny olona tsy haneho hevitra malalaka sy ny maro hafa voafatotra amin'io praiministra io ny filoham-pirenena matoto samanilika azy ho ireo mpamakafaka politika naneho ny heviny antony efa hita mibaribary ny fiemorany firenena noho ny fomba fiasan'ity praiministra ity saingy izao mbola inina tazomina ihany izao ity farany fa nadidina mikasika izay hoentiny nelarany efso efa hita taratra fa tsy mahomby ny fomba fiasan'ny praiministra lehiben'ny governemanta fahaterena averina eo amin'ny fahatoerany hoatrandry hiarany fanehoan-kevitra ireo mpamakafaka politika tsy midika tsy fananana olona ny isa fitazomana sy famerenana azy eo amin'ny toerana io fa voafatotra amin'io fo praiministra io fa ny isa filoham-pirenena izany efa nazavany nananao adihevitra ny solombavam-bahoaka inoko marimarina fa raha mijery ny bilan ny andriamatoko praiministra Christian Tsay a dia avy atrany dia tsy nisafidy azy ho praiministra intsony satria tena ratsy any bilany raha mijerintsika ny indikatera izay navoaka farany teo a any amin'ny larana fa 5-7 Madagasikara mihidina zany tsika dikan'izay a tsy aho tsara zany no fomba fiasan'ilay governemanta zay nytarigny za manokana tsy resaka tsy fananana olona fa manana olona ny fitondrana PDP ny olona azo atao praiministra ao anatin'io a reo aminatin'io antoko io a na ny mpanohana an'zareo a PDP fa ny zavatra azoko tenenina angah dia sahala amin'ny voafatotra izany ilay filoha ka tsy hafamiala amin'ny andriamatoa Christian Tsay raha iverenana efa nisy ny motion de censure izay hanataony ireo solombavam-bahoaka miankana na tsy miankina tamin'ny praiministra Tsay saingy rava izany ary ny afara tamin'ny isa fanesorana ny isa filohan'ny antemera-pirenena Razanamasoa Christine mibaribary tanteraka fa ny fahefana mpanatanteraka no mibaiko ny isa fahefana mpanao lalàna mpanara-baovao sy ny vahoaka malagasy nefa dia ny fametra-pelany mihitsy ary ny tsy iverenany intsony ao anatin'ny governemanta ny antony a misy mahatsara azy mihitsy satria reo vao mijery ny olona dia hitan'ny olona tsy fombiazana le governemanta dikan'izay zany lehiben'ny governemanta no tsy tokony a ny tokony a hananan'izay faneritetena voalohany izay hoe ametraka ny fialany ary tsy hanoho intsony a ny asany ny manarak'izay ihany ko a ny mahagaga amin'ireo depute a izay hita hoe efa tsy faly dia lasa tao manaraka sy manaiky fotsiny tena tsy manana ny heviny ny depute ary tsy mijoro a amin'ny hevitra hitany fa mety sy marina ho an'ny firenena ary azo antenaina zany fa amin'nytoy any ty mandahan'zareo tia dia ohatr'izay foana ihany ny ataony eo anaraka ny baikon'ny mpanatanteraka ihany a ny mpanao lalàna ka izay lalàna iveriny fa mety a sy lalana tiano atao fotsiny ihany a no atao ary tsy isy adihevitra mihitsy eo amin'io antenimeram-pirenena io tsy ahitana ilay antsoina hoe équilibre régional intsony ny zava-misy eto amin'ny firenena antony avy atao Tananarivo anisy filoham-pirenena sy ny filohan'ny antenimeran-doholona ary avy any amin'ny faritra antsiranana ihany ko fa anisy filohan'ny antenimeram-pirenena sy ny praiministra lehiben'ny governemanta ary avy any Toliara anisy filohan'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana isy visy ny fitoviana raha sehatra politika no resahana anao ahoana ireo faritra hafa izay efa nanao antsoavo amin'ny tokony hijerena azy ireo ireo faritra ampiny izay efa samy nampianajanaka ary sy samy manana ny maha izy azy avokoa anao ahoana ihany koa ireo faritra ianjadiny ny antsoizay raha tsy resaka afa-tsy ny any amin'ny faritra atsimo antsinanana fa tokony avy lalakafa izay tsy ampisy fahavoazana betsaka noho ny lalana amin'izao fotoana ilay tetika asa autoroute Antananarivo Toamasina ho ny teo anivo ny firaisamonim-pirenena ireto faran'izay laza ihany koa fa lalam-bitsy lalam-pirenena toy ny RN2 no tokony ho hatsaraina hafana manatsara ny toekarena malagasy ka itondry atsilavo no mitatra ny antsipirian'izay
Ankoatra ny fampitsarana ilay tetikasa autoroute mampitohy an' Antananarivo sy Toamasina, isan'ny nangatahana ireo fikambanana sy firaisamonim-pirenena miisa 50, nanao fangatahana miaraka ihany koa ny amilinta ilay tetikasa ka tsy hanimba ny ala sy ny valan-javaboary ao anaty faritra arovana vaovao ao Anjozorom-piangavo sy ny tandavanala ankeniain'ny zamena. Nilaza ihany koa ireo firaisamonim-pirenena sy fikambanana maro ireo fa misy ny lalam-pirenena faharoa, ny lalam-pirenena fahatelo, ny lalam-pirenena 40, ary koa ny lalam-by Antananarivo Toamasina. Maninona raha ireo no hatsaraina fa tsy hamorona lalana hafa izay miteraka fahavoazana betsaka ho an'ny tontolo iainana sy ny fiainan'ny mponina? Andrasana ny valiteny mikasika izay sosokevitra anareo izay raha ny fanazavana. Ny faritra arovana ny ala voajanahary ny karazan-java-mananaina dia anisan'ny antoka lehibe ho an'ny fiainan'ny mponina voalohany indrindra, satria raha tsy misy ny ala dia very tanteraka ilay renirano, very tanteraka ny fototry ny fiveloman'ny mponina eny fotony mihitsy dia avy amin'ny ala voajanahary. Izay no tena antony voalohany hiarovantsika. Ary izay ny antony ametrahana ny faritra arovana dia nisy tokoa ny tolo-kevitra izay natolotra ao anatin'izany, ka eo indrindra no tianay angatahana hoe nanahoana ilay tolo-kevitra izay natolotray voaray ve ilay izy ahoana ny fiovan'ilay trase ary aty aoriana. No amafisin'izy ireo hatrany fa tsy ny fahavoazana ara-tontolo iainana ihany no hita vokatry ny tetikasa autoroute. Iaran'ny fahavoazana mivantana ihany koa ny mponina rehetra voakasiky ny tetikasa sy ny manodidina ary mentraika hatrany amin'ny toekarena sy ny famokarana amin'ireo faritra rehetra lalovan'ireo. Ny fiatraikany amin'ny lafin'ny tontolo iainana dia fantatsika tsara fa ao anatin'ny koridoro ankeniny jameny io no misy an'ireo arena voajanahary. Eto Madagasikara rery no misy anazy, na biby io na hazo. Zay zany ny fiatraikany ka raha ohatra hoe anao dekapazana satria nandalo teto aminay nanao piketazy any amin'ny 30 metra mahery any dia anatin'ny 4 kilometra dia 4 hektara zany ny ala ripaka ao anatin'ny fametrahana zay lalambe mikotana zay. Amin'ny lafiny ekonomika raha neto didy rery no alaiko ohatra, mandalo ao anatin'ny tanimbarin'ny didy izy io amin'ny ilany atsimo, dia eritreretinareo hoe 30 metatra ny sakany amina kilometra mpolony kilometra maromaro dia 4 hektara zany ny tanimbara maty ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay raha ohatra ka mambaro mety le ny anatin'izay itsika dia miezaka mitady fa matsy vola amin'ny alalan'io koridoro ankeniny zameny io fa tsy laza ohatra hoe ny red plus sy ny karazany. Nefany ny mpamatsy vola raha ohatra hoe potehanao le ala dia tapaka koa zany le famatsiam-bola tokony ho azo Madagasikara amin'ny fampandrosoana rehetrarehetra fa tsy hoe ho an'ny kommune didy daholo. Zay rehetrarehetra zay zany dia misy petraikany daholo na amin'ny lafiny sosialy ary hitantsika fa manjaka ny ilisity sy ny herinahazo na vato dia tokony mailotsika mba tokony fa raha ratsy nisy fampidiniana tamin'ny vondron'olona fotsiny satria manjary tompony mangatakatiny izay raha ohatra hoe tonga dia didy fotsiny boaka hoe ino ny piketazy dia inona avy simba tsy manohatra n'le fanaovana azy zay fa manana sosokevitra kosa hoe efa nisy any traje hafa mandalo aty Ambatondrazaka atsimony Ambatondrazaka ao anatin'ny kommune didy any satria fantatsika fa misy manify kely ny ala eo amin'ny tokony andalovany dia farafaratsiny ary mba any amin'izay no ampandalovina n'ilay izy. Farafaratsiny ainy koa raha ohatra ka tena raha azo atao dinika amin'ny fanjakany zany fa tsy hoe mandidy akory zay hoe nazanona tsy zany misy lalam-by ao, misy RN2 ao mba tsaraina koa ireny fa mitiany mbola hoelany zany nazanona tsy zany le fiatraikany ety aminay mihitsy tena angeda be ny fiatraika zany ety aminay raha ekonomika raha tontolo iainana na ny sosialy ary ny lalana andalovana zany tena betsaka be ka miangavy ny fanjakana zany zay mba averina hodiniana kely na zany ary fa misy lal traje hafa vaovao azotsika hifampadiniana mba tsy mahatonga ny vita zany le lalana sady mba tsisy fetraika mafy amin'ny anay ampidondron'olona fotony. Nanamafy ireto firaisamonim-pirenena sy fikambanana ireto fa tokony ary tsy maintsy irosoana ny fampidiniana sy ny fifanakalozana mialohan'ny irosoana amin'ny tetikasa goavana tahaka ny autoroute. Tetikasa izay toa sisika sy atao ambolehitra tsy mitotaly akory izay mety hifavoazana aterany ho an'ny fiainan'ny mponina sy ny toekarenina malagasy.
ankoatra izay tetikasa mampiditrosa ho an'ny taranaka mampara kanefa tsy azo natombontsoa akory raha ny endriny amin'izao fotoana no jerena tsy miaino nefa ary minimana mpitsofina manolona izany ny mpitondra tahaka ny nataony tamin'ilay tetikasa tanamasoandro sy ny teleferika ihany koa ankehitriny miantona avokoa ireo tetikasa goavana napetraka ireo raha tsy ilaza fa tsy ny tanamasoandro sy ny teleferika raha ny lahatsoratra navoaka ny afrika intelligence ny faraika ambin'ny folo ny volana jolay lasa teo tsy manaiky hamatsy ny fampiodinana ilay teleferika ihany rajoelina izy ihany anefa no ny sisika nametraka izany na teo aza ireo fanakianana maro manoloana ny fahavoazana mety ateraka izany raha tsy ilaza fa tsy nitrosa tsy maintsy aloha ny vahoaka malagasy amin'ny polo taonany maro izao indray mangataka ny ampitsarana ilay tetikasa otoroute ny firaisamony pirenena sy ny fikambanana maro dia mbola misisika hanoy izany hatrany ve ihany rajoelina ny fifidianana solombavimbahoaka tsy mbola misy resaka kotra kosa treto ny mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna izay tokony ho tanterana ny 9 novambra ho avy izao araka ny tatolo-kevitra nomen'ny seni tranga izay maneho taratra ny tsy fahaleovantenany seni fa ihany koa ny fisian'ny kajikajy politika ho ny mpanao politika naneho ny heviny fanadihadiana araka ny tolo-kevitra nomen'ny seni ny 9 novambra 2020 avy izao no irosoana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ka nanomboka ny 8 jolay teo hatramin'ny 20 jolay ho avy izao ny fotoana fametrahana ireo antontan-taratasy filatsahan-kofidinina hatreto tsy mbola namoaka dekre mikasika ny fankatoavana izay tetiandro mpifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izay sy mikasika ny kaosion tsy maintsy alohan'ny kandida sy ny fiantsoana mpifidy ny governemanta tranga izay maneho taratra ny tsy fahaleovantena ny seni amin'ny mahavoamera maleo tena mikarakara ny fifidianana azy ho ny filohan'ny antoko VHT Razanakotro Norbert nanao ny heviny ny fanjakana radio izay tsy tokony hanovana hikitika ny tetiandro natolotry ny seni fa ny mamoaka lalàna no anjarany raha ny fanazavana trany io ane nefa ilazana moa zany ombenombeny hoe voamera tsy maleo tena ne ny seni e fa be dia be moa zany manao ambozizo hoe aa vao mira mahaleo teny io tsy mahaleo teny raha mahaleo teny io a dia tokony miteny hoe ity ny datim-pifidianana ataonay a apetrakay a dekrete io a anankery a eto amin'ny firenena zany ngeny tokony ho izy e fa tsy hoe ity ny datim-pifidianana ataonay a dia miziriziriny ao anatin'ny mpanatanteraka dia mbola tsy midekrete any ireny a dia lasa mivadika zavatra hafa ny afloanseny moa miteny fa zay nge tsy manana fahefana amoaka lalàna makasika ny lalàny datim-pifidianana sy ny makasika ny zavatra ohatra an'izany ekena fa saingy izao araha mavaomiera mahaleo tena tokoa dia mametraka amin'ny fanjakana hoe reto ny datim-pifidianana na reto ny zavatra karazana ohatra an'izao a zay ambaranay a dia rehefa aveo amin'izay a ny fanjakana mamoaka aniny tsisy fanovana tsisy fikitihana raha ny tena marina ane zany caution zany tokony ny seniny mamoaka an'izany a dia mamoaka lalàna fotsiny ny anjara ny fanjakana mamoaka lalàna ny anjara ny fanjakana satria zany ny fahefany fa tsy hoe mikitika indray na mandrava ny zavatra nataony tenenina sy navoaka ny seni manolohan'izany mazava ho azy raha ny fanehoan-kevitra trany fa misy katsikatsy politika ambadika ny tsy famoahany governemanta io dekre mikasika hoe tetiandro mpifidianana natolotry ny seni io hatramin'ny androany kajikajy politika izay ahina tsy hitondra sofa vao maika andetika ny firenena tahaka ny tamin'ny fifidianana ny fandimby ro farany teo ireny raha manontany ianareo hoe inona ny zavatra misy fa mbola tsy mivoaka ny lalàna manaika ny fidy sy ny karazany a dia mazava ho azy fa kajy zany e kajy politika zany a kanefa ny kajy politika mitondra makaiza moana mitondra ny firenena makaiza fa kajy politika so dia hitondra ny firenena makany akady ihany a dia tahaka an'izay korotam-bolona natrehana tamin'ny fifidianana zay rehetra faraparany teo ireny a indrindra moa iny fifidianana zay natao tamin'ny 25 ny volana mai iny a zay fifidianana hatramina mpitsirany voamasoko ka na aizako politika tsy mbola nahita fifidianana fotaka kara ohatran'iny a raha tsy tamin'ity taona 2020 itya mamenatr'olona sady mampimea fa tsy hita mova dia zany moa ny zava-misy eto amintsika dia hatrehany nefa dia zay no izy kanefa dia tokony mba asiana fahatongavan-tsaina ihany satria le firenena no sahirana ary potika ny firenena andrasana treto ny famoahany governemanta ny tetiandro mpifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny kaosion tsy maintsy alohan'ireo kandida milatsaka hofidiana ary ny fiatsoana mpifidy
Ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay tsy mbola misy tokontanina treto, asana noho ny tsy fananan' olona tolotra sy tsara toerina olany amin'ny fividianana ben'ny tanàna, na noho ny tsy fisiny hoety manana natanterahina ity fividianana manakaiky vahoaka ity, no isan'ny mampitavozavoza ny fanjakana tahaka izao hihatrany ny fanionkevitra. Efa voatendrin'ny praiministra lehiben'ny governemanta ka andrasana izay fiovan'ny toetra raha. Vondrona parlementaira miisa efatra no efa mijoro eny amin'ny antenimierampirenena taorian'ny fivoriana manokana no tanterahana ireo solombavam-bahoaka farany teo. Misy ihany koa ireo solombavam-bahoaka non inscrit izay tsy ao anaty vondrona parlementaira ary isan'izany ireo solombavam-bahoaka miisa enina voafito tamin'ny anaran'ny fivohy fanadihadiana. Taorian'ny fifidianana filohan'ny antenimierampirenena voafidy ary tafatsangana ireo biraomaritry ny antenimierampirenena. Tafatsangana ihany koa ireo vondrona parlementaira miisa efatra dia ny firaisankina. Ahitana solombavam-bahoaka misy roa amby roapolo, ny UPAD na ny Union Parlementaire pour la Démocratie. Ahitana solombavam-bahoaka misy fito amby folo, ny GPRI na ny Groupe Parlementaire pour le Rassemblement des Indépendants. Ahitana solombavam-bahoaka misy fito amby folo ihany koa. Fa efatra ny vondrona parlementaire IRMAR izay nahitana solombavam-bahoaka tsy miankina misy enina amby folo nanampy azy ireo. Raha ny voalazan'ny fitsipika anatiny mifehy ny antenimierampirenena, tsy maintsy solombavam-bahoaka dimy amby folo farafahakely ny voavaka manangana vondrona parlementaira. Namena kely aza ny fahafahana miteny sy miady ho an'ny tombotsoam-bahoaka tsy natao anova izay efa nijoroana sy hiadiana eny anivon'ny antenimierampirenena izany hoy ny eo anivon'ny fivohy. Izy ireo izay ahitana solombavam-bahoaka misa enina. Ny anatina groupe parlementaire sy ny tsy anatina groupe parlementaire ne mazava ho azy izany fa resaka hoe fiadivana. Mety hoe misy zavatra ray toanana eo anivon'ny Assemblée Nationale, mety ho lalàna io, mety ho tolo-dalàna io, mety ho tolo-kevitra io, mety ho zavatra maro samihafa ihany koa io. Dia rehefa tsy ao anaty vondrona ianao dia tsy afaka mivondrona manohana an'izay. Ny tiako ambara nefa izahay ao anatina manana vondrona ihany izay fa ataontsika hoe tsy légalement constitué eo anivon'ny Assemblée Nationale angamba ny azo ilazana azy araka le resaky toe misy anakeny zahay ireo. Dia afaka miady ihany izay, afaka mijoro ihany koa izay ao anatin'izany rehetrarehetra any. Mety hoe misy miena kely ny fahafahana miteny satria ny vondrona dia nomena fahafahana manokana iteny ao anatina séance plénière sy ny sisa, kanefa naizanona tsany ary dia tsisy texte milaza fa tsy afaka miteny mihitsy ireo olona tsy ao anaty vondronareo. Dikan'izay dia misitraka ny zonay ihany izahay amin'ny akapobeny ary mitovy amin'ny solombavam-bahoaka rehetra fa izay hoe tsy nafeno an'ilay isa dimy amby folo fotsiny izahay dia tsy afaka mivondrona manangana an'ilay groupe parlementaire fa enina izahay hatreto aloha izany. Nilaza ireo solombavam-bahoaka misa enina ireo fa hijanona otokana saingy hijoro sy hamitany andraikitra napetraka taminy. Izy ireo izay nanamafy hatrany fa tsy miaraka amin'ny antokony fitondrana ao anatin'ny vondrona parlementaira, tsy miaraka amin'ny antokony tsy miankina manohana ny fitondrana, tsy miaraka amin'ny vondrona firaisankina. Lafim-baovao hafa kosa indray, sarotra ny hafahana miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto amintsika, indrindra ny any amin'ny faritra atsimo raha tsy misy ny fiaramientana eo amin'ireo fikambanana samihafa miady amin'izany hony teo anivon'ny Action contre la faim Madagascar. Ny tsy fanjarian-tsakafo eto amintsika izay miha mahazo vahana hatrany amin'izao fotoana noho ny tsy fisian'ny politika mazava fanadihadiana. Ny taona telo amby roapolo amby roa arivo nazona fanohanana mitentina efatra amby telopolo sy telonjato tapitrisa dolara avy amin'ny BAD ary onjato tapitrisa dolara avy amin'ny fidany fandaranasa ny fitondram-panjakana malagasy. Fandaranasa izay iadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy hahatrarana ny fahavitantena ara-tsakafo eto Madagasikara. Hatramin'ny androany tsy hitasorotra ny vokatry ny asa natao iadiana amin'izay tsy fanjarian-tsakafo izay eto amintsika ary tsy mijanona fotsiny ao amin'ny faritra androy ny tsy fanjarian-tsakafo fa efa saika miparitaka manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana. Raha ny atota ny safariny navoaka ny bankirasam-pirenena ny taona telo amby roapolo amby roa arivo nahitana fiakaran'ny telo amby roapolo isanjato io tany tsy fanjarian-tsakafo io raha mita amin'ny telo volana farany ny taona roa amby roapolo amby roa arivo ary nahitana fiakarana hatrany amin'nyraika amby valopolo isanjato raha mita amin'ny volana aprily hatramin'ny volana aogostra raika amby roapolo amby roa arivo. Tsy ampiny fiara-misalama miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara antony mahatonga ny tsy fanjarian-tsakafo hitarazoka indrindra amin'ny faritra atsimo nosiny izay entana tambony indrindra hoy ny teo anivon'ny Action contre la faim Madagasikara tranga izay tokony hanamafisana ny fiarametana sy andridranana ny fomba fiasa. Ny tena mila tsaraina angamba ny deniny coordination ny samy intervenant efa misy ilay izy ary efa mandeha tsara fa mila tsaraina tsara foana izay.
misy ny ONG, misy ny fanjakana, misy ny privé ihany fa tokony miara-misalà ao anatin'ilay izy mba ho objectif anankiray ny tratra ao anatin'ilay izy. Araka nyteneniko teo efa misy ilay izy fa mila mafisina kokoa satria ny zavatra entina hiady ihany mitovy daholy. Ny edivana dia ny tsy fahapitsakafo, tsy fanjarin-tsakafo izay misy any atsimo any. Fa rehefa eparpiller le moyen dia manomboka miasarotra ny tena edivana amin'ilay izy, fa rehefa mitambatra le moyen dia moramora kokoa ny edivana aminazy. Misy fiatraika lehibe amin'ny fivoarana sy ny fahafahamamokatry ny mponina ny tany tsy fanjarin-tsakafo amin'ny firenena misy azy. Miena ohatra ny tapa-ombiazana ny ntsikoly, mitombo isa ireo zaza tsy mahavita tao am-pianarana, miena ny faripahaizan'ny mponina sy ny sisa. Ratsiaivina nanatanteraka atelier nasional ahafahana mampirindra ny asa rehetra iny fotony fa ihany koa anajana ny fenitra efa nipetraka ahafahana mamaly ny filana maha-olona eto Madagasikara ny teo anivon'ny ISAF na ny Action contre la faim Madagascar. Dia lafim-baovao iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mandeha isy hoe isay ny tombony anatiny doka fohy ndaoary. Maintenant, plus de data, profite de nettement 25 000 et c'est 4,5 gigaoctets d'Internet. Et c'est toujours à 25 000 arrière. Tape vite le dièse 322, étoile 8, dièse. Mamerina ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa sady farany fampahalalam-baovao. Mbola manasanao hatrany anaraka izany hatramin'ny farany toerana fandraisam-bahiny miavaka, afaka mandray ireo olona tonga miala sasatra ao mahajanga ny Sams Hotel sy ny anexa Sams Hotel indrindra amin'izao fotoany fialan-tsasatra izao. Omalino misokatra tamin'ny fomba ofisialy izany Ianja Robert Kolomahajanga. Lanonana rososona no natao teto amin'ny Sams Hotel Mahajanga ny tontolo andro ny zoma 20 Jolay dia nofanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny piscine sy ny anexa Sams Hotel. Teo ihany koa ny lanonana fanamariana ny 50 taona ny groupe ID Mahajanga izay natao teto amin'ny esplanade anexa Sams Hotel. Isaorako manokana eto ireto groupe ID ireto ny safidy fa tato amin'ny anexa Sams Hotel no nanaovana ny ivo ny fankalazana ny 10e anniversaire n'izy ireo izay tarihin'ny kotsa tosy sy kotsa kadera izany. Eto ny tenanay dia mampilaza amintsika jiaby fa misokatra amintsika ny anexa Sams Hotel ary aza misalasala manantona raha misy fiaraha-miasa izay ataonareo fa vonona ny ekipa rehetra ato handray antsika rehetra tsy akanavaka. 50 taona izao no nisiny Sams Hotel teto Mahajanga izay mikatsaka hatrany ny anome fahafampo an'ny mpanjifa tsy ankanavaka. Ankehitriny izany Sams Hotel dia mametotra vaovao ho an'ny mponina Mahajanga sy mpandalo eto tapitanana Mahajanga dia fisinty batimamy tsitokotoko zay hitantsika atao faratia ary ny tena zava-dehibe dia nahavitana ny piscine lehibe satria misy natokana ho an'ny ankizy a, misy ho an'ny olon-dehibe, dia misy koa ny terasy mahafinaritra be a zay azo anaovana evenement tsara. Ka eto zany zahay ho antsika zay somary jalijaly kely zany a tamin'ireo evenement zay nandalo a dia manana toerana mahafinaritra be afaka hisafidianana. Efatra karazana misy a natao evenement efatra samihafa zany miditra ato azo taterana anatin'ny andro ray. Ankoatra ny chambre tout confort dia misy villa sy appartement ihany koa ato amin'ny anexa Sams Hotel, toerana mahafinaritra mahatehonina natao an'ny sokajin'olona rehetra. Ary amin'izao vakansa izao dia misy ihany koa ny antsoina hoe panier piknik ato amin'ny Sams Hotel. Tena mampiavaka ny Sams Hotel dia ho anareo izay anao piknik
dia afaka mikomandy sakafo meloha aty aminay dia raisinao ny pitsininy ny sakafonao na firy na firy na firy anatona ary fa vonona andray anareo na ny chambre na ny restaurant anakitelo zany izany zao raha fitambarany dia misy ihany koa ireo karazana cuisine amin'ny sakafo européana sakafo indiana sakafo malagasy vonona andray anareo amin'ny fotoana zay ilayntsika rehetra koa manasa anao mpitiavana e safidio ary ny Champs Hotel Mahajanga raha hiala sasatra eto Mahajanga ianao na anao atelier na anao événement na hiala volo fotsiny fa vonona ny andrainao ny ekipa ny Champs eto Mahajanga mampitaraina ny mponao amin'ny distrika ny Benenitra hatraika hatramin'izao ny faratsiany lalana ho nisy olombavimbahoaka voafito ao an-toerana ka tokony hitadiavana vahaolana ankoatra izay mila fahavononana sy fahasahinana avy amin'ny tsirairay ny ady amin'ny kolokolo izay miteraka fahavoazana maso eny fotsiny ka eto andriatsilavo isan'ireo distrika manana ny maha izy azy eo amin'ny faritra tsimondrefana ny distrika ny Benenitra saingy maro ny olana sedray mponina amin'izao fotoana ka hanaovana antoavo isan'izany ny tsifandriam-pahalemana ny ady amin'ny tsifanjaren-tsakafo ny rano fisotro madio ary indrindra ny lalana izay hitambara ny distrika rehetra manerana ny nosy amin'izao fotoana raha ny fanazavana mandeha amin'izany distrika ny Benenitra zany mbola route secondaire rehefa tonga ny fahavaratra dia mijaly ny mponina mivezivezy ka isany angatahanay ihany koa ary hojerenay manokana ihany koa ny fanamboaran-dalana amin'iny distrika ny Benenitra iny mba hahafahana mampiditra vokatra mamoaka vokatra mba ho tombontsoan'ny distrika zay miala miainao aminy vokatra izay faratsiany lalana izay mitokamonina ny distrika ary tsy mitsahamiakatra ny vidin'entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro teraka vokatr'izay ihany koa ny kolikoly ka mila vahaolana maika sy fifampitaizana ahafahana manatsara ny fiainany mponina takiana ihany koa ny fanovana fomba fiasa avy amin'ny isam-batan'olona satria le kolikoly indraindray miainga amintsika le manandraha raha ny olona manao ny asany dia tsika tonga mba ataovy ny ahy ity fa omeko sitraka ohatra an'izao ianao zany hoe zany fitaizana ny tsirairay zany ny ady amin'ny kolikoly voalohany na itsika olom-pirenena na ilay manandraha raha sy manana andraikitra ao amin'ny fanjakana ka ioa izay ny fomba fampitaizana zay ny hitako hoe mahomby voalohany fa tsy tonga de hoe hanasazy fa raha hanasazy foana fa tsy fampitaiza de miteo ihany no teo mifampitaiza aloha de mifanory ihany koa fa tsy fahafantarantsika ny pitsopitsony amin'ny lalàna koa ny eny mahatonga an'io e tsy mahafantatra hoe inona ny antanatohatra inona no procedura hoe ny vazaha zay anaovana n'ilay andraikitra ray dia maika loatra atsika ny tsy fahafantarana an'izay dia alaim-panahy hiditra amin'nyresaka fanaovana izay akolokolo zay ka fifampitezana sy fampampatarana andreo lalàna manan-kery zay aloha ny hitako hahafahana miady amin'izay voalohany sarotra ny ametraka filaminana indrindra any amin'ny tontolo ambany vohitra raha ny kolokolo no mahazo vahana antony tsy misy ny fampiarana ny lalàna tsy misy ny fanasaziana ireo tsy matimanota mahazo vahana ny asa ratsy sy ny fanondanana ny tsokosoko raha manjaka ny kolokoly manana andraikitra amin'izany ny rehetra raha ny fanazavana indrindra ireo nomena andraikitra ambony manakaiky ny vahoaka tafitany afatra tamin'ny ongola andihan'ny voalohany izay notanterana teny amin'ny kianjana lalibe androany mbola isy ny andihany manaraka ka nasana ny rehetra andray anjara fendro amin'ny fiarovana sy fikajiana ny tontolo iainana araka ilay hoe ongola tanjona iray miray fo isika fanadidiana nafanany etsika teto amin'ny kianja larobi nandritra ny etsika one goal andehany voalohany niarana tamin'ny kolokitra ny skotisma sy ny kommune Antananarivo renivohitra tafita ny afatra hoe ny tompona andraikitra eo anivony ny kolokitra tafita ny afatra satria nisy nandray dia ireo azo taontsika hoe beazina rehetrarehetra ao amin'ny skoty zay misy amanjatony maro angamby izy ireo raha hitantsika tena tafita ny afatra satria afaka nampitan'zareo an'izany afatra iraisan'izany hoe andaontsika hiaraentana e satria madagasikara nge atsika rehetra e ary ny atsika iadina amin'ny fipartahan'ny plastika sy hoan'ny fandriam-pahalemana zany dia tsy vitana irery a ary isaorana be dabe foana moa zany skotisma satria skotisma malagasy satria faly zay satria ao anatin'le tena hoe sehatra iasan'ny skoty eto Madagasikara mihitsy zany tontolo iainana fanatanjahantena sy fandriam-pahalemana zany a d
Zay moa manana an'ilay tanjona izy kolikitra mampiray antsika, mampiray ao anatina zavatra tsara. Mba halaza indray Madagasikara hoe tena misy antsika goavana be any a, iarahany amin'ny kolikitra sy ny frasiskotisma malagasy fa misokatra ho an'ny mpiara-miasa rehetra koa nefa fanomboana ny any a, azo lazaina hoe afa-poza eto amin'ity fanomboana ity a, satria zotra arak'izay nieritreretanay azy a amin'izany fanomboana izany moa dia misy foana anjerevana hoe ahoana ny fomba nahatsarana. Mieritreritra ho any faritra anankiray izay efa ho tenenainareo any hoe aiza le izy a fa amin'ity taona ity ihany izay entsika faharoa ny gaola na tanjony iray a miray fo ho an'ny Madagasikara izay a, misy andihan'ny faharoa efa eo ampikarakarana izany sahady izay amin'izay antsika miteny izao. Efitra ny voizina misy plastika miparitaka tokony angonina ary ahafahana manao zavatra iray. Rehefa voarindry izay dia lasa mandry fahalemana amin'ny lafiny rehetra ny tanàna, raha tsy ilaza afa-tsy ny sehatry ny fahasalamana. Ny zavatra tsara mafisina foana izany vao ny skotisma malagasy a, izay iombona an'ilay hoe firaisan'ny skotisma eto Madagasikara dia mikatsaka an'izay ilay hoe monde meilleur izay. Izay izany ilay izy hoe ao anatsika nanatontolo tsaratsara kokoa hatrany a, dia misy ifandraisany be izany izao hoentsika izao amin'ny alalan'ny antsoina hoe fikatsahana ilay fandriam-pahalemana. Satria raha vao miresaka plastika tsika dia misy tontolo anay voankasika ao, izay tontolo anay izay nefa iarahantsika manao a izay ilay planety Tera ilay trano be ombonana, dia mila mikajy an'ity izany tsika izay mahatsapa tena fa olombelona miaina. Afahantsika mahazo rivotra tsara atao anatiny. Io izany a karazana fatsapahantena izany fandraisana andraikitra ilay oksizena afahantsika miaina atao anatiny le trano be ambona ity. Izay mahatonga le mifarany fandriam-pahalemana izao tanjona andehanantsika izao, na hoelana ho aingana dia fandriam-pahalemana foana no efarany. Izay izany ilay tanjona anatin'ny tihatsika ity koa mila mafisina izay zavatra izay amin'ny izao ary any tanina ndrehetra andray anjara, satria rehefa mandray anjara ianao a, tsy mandoto ianao a, efa manadio anao izay. Jaivina hatrany, nanomboka ny taona 2020 no efa nisy ny fiaraha-miasa teo amin'ny kommune Antananarivo renivohitra sy ny kolikitra. Iray ny tanjona, iray ny vina hotratrarina, ka antony irosoana hatrany amin'ny fitohizan'ny fiaraha-miasa tahaka izao. Anay dia tsotra hoe aingany ho elavelona ny fiaraha-miasa amin'ny kommune Antananarivo sy ny kolikitra, ary aingany mbola maro ny hetsika ho atao miaraka. Mahitsy efa ngeza be ny fitaizana, na ara-moraly io, na ara-tsay, na ara-batana ao anatin'ny fanatanjahantena. Izany zavatra zany anefa tsy vitavita foana fa tsy maintsy misy mame manisy disiplina. Dia hitako fa ao anatin'ny skotisma tili ny kajy izay rehetra ao anatin'ny skotisma Madagasikara no ankizy voataiza ao anatin'izany atao hoe disiplina izany. Miara-miasa izany ireo tokotelo manasanandro ireo. Hetsika ara-panatanjahantena maro no hita teto amin'ny kianja Larobi nandrita ity hetsika ho an'ny gaola andehany voalohany ity. Mbola hisy ny andehany manaraka izay anasana hatrany ny rehetra handray anjara feno amin'ny fiarovana sy ny fikajiana ny tontolo iainana, araka ilay hoe ho an'ny gaola tanjona iray miray fo isika. Fanatanjahantena maro no nanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena ho amin'ny fampandrosoana sy fandriam-pahalemana androany izay natao tetsy amin'ny kianjan'i Barimamasina. Maro ny mpandray anjara tamin'izany raha ny zava-nisy teny an-toerana. Ny lazany efa fanatanjahantena antoka iray ho an'ny fiarahamonina mirindra sy mandroso, io no foafotokevitra anentina nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena ho an'ny fampandrosoana sy ny filaminana androany. Nizaraka izany ny hetsika sy ny fanatanjahantena isan-karazany ho tanterahana izay natao fahateny amin'ny kianjan'i Barimamasina. Hoentina namarika ny androany moa dia misy ny hetsika araka ny lazaina teo moa sport ny atao eto, dia misy hetsika ara-panatanjahantena maromaro ny karakaraina androany. Toy ny voalohany natao teo zao dia hazakazaka manodidina ny stadin'ny Barea, dia arahana hetsika zomba moa zany nanaraka anazy, dia maromaro ny aktivite mbola andeha hatramin'ny 2020. Dia maimaimpoana moa izany ny fidirana tandroany misokatra ho an'ny vahoaka rehetra izay maniry ny ankalazan'izany andro maneratanin'ny sport izany. Araka ny lazaina hoe sport a, dia ny disiplinan'ny sport rehetra izany dia nisy olo-tena teto avokoa, na ny sport izany, na ny basikety a, dia maromaro ny disiplinan'ny sport dia samy tonga teto daholo tandroany mba hoentina hanamarika an'izay journée mondiale ny sport izay.
De araka lasaiko teo narana tamin'ny resaka hazakazaka manodidina ny Barea ny nanomboana anazy de hetsika fanatanjahantena toy ny somba. Somba de activité sportive moa zany no anaraka anazy manaraka an'izay. Nandray anjara tamin'ny isa hetsika ny teo anivon'ny zandarimerim-pirenena, ny polisy pirenena, ny avy amin'ny isa ministerin'ny isa fanatanjahantena sy ny maroavy, azakazaka ampiralahiana sy zomba no nanomboana ny isa fankalazana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray, ankizy misaraka amin'ny 20 amin'izao fotoana no fantatra fanamony aindy, raha toa ka misy 50 ireo naratra vokatry ny fianjarian'ny sekoly tsy miankina iray tao Nigeria, mbola mitohy hatrany fiasa fikaroana amin'izao fotoana. Jehivana, sekoly tsy miankina iray ao Nigeria, hitiny rodana vokatry ny rotsakorana ny CCT, raha toa ka mbola teo mpanaovana fanadinana ireo mpianatra izay nianjeran'ny trano izao, raha ny nambarany ireo nanatry maso. Dia ny maresaka iraisam-pirenena ny koto plasy tompoko vavy manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ny tiana ity ankasitra na feno anao nanaraka izany hatramin'ny farany feloma tompoko. Fety manitra be hatramin'ny 15 Jolay, fienambidy 5 hatramin'ny 10 isanjato manerana ny magasin Batimax rehetra. Andrimoara tara sao 10 isanjato. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté ny vaovao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.